teny velona ry teny velona mandrakizay ny tenin'Andriamanitra. Tompony anay indrindra ianao na zao rehetra zao dia nanisy fofinaina ny zavatra rehetra. Ary indrindra ho an'ny olonao izay nantsoinao tamin'ny anarany dia nomena ny fanahy masina, fanahy marina, fanahy mahery, fanahy ny fatokina be, fanahin'Andriamanitra izay anangananao tokoa avy amin'ny vovoka ho ny fahalovany tany, ka anangananao anay olona vaovao, olon'ny fanahy, zanak'Andriamanitra tokoa. Misaotranao amin'izany toky lehibe izay menao amin'ny fitiavanao tokoa no anangananao anay, ary indrindra koa amin'ity andro ity mbola ampatsivanao koa fa raha nahazo mamaim-poana taminao zahay dia antsoinao sy irainao mba hizara mamaim-poana koa ho mpanompo mahatoky. Ho voninahitra inaranao re zay fa andrenesanay ny teninao ary mbola andrenesanay ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny anaranao re Jesosy Tompo. Amen. Ny tenin'Andriamanitra zay mbola horaisitsika. Makana fampianarana dia ny epistily faharoa ho an'ny Timoty, ka ao amin'ny toko faharoa. Timoty faharoa, toko faharoa, ny andininy faha 1:10 ka hatramin'ny faha 5:10. Manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Mahatoky izao teny izao, fa raha niara-maty aminy isika dia hiara-belona aminy koa. Raha miaritra isika dia hiara-manjaka aminy. Raha mandazy isika izy kosa andahantsika, fa na dia tsy mahatoky azy azy isika dia mbola mahatoky ihany izy fa tsy mahazo manda ny tenany. Izany zavatra zany no ampahatsiarovy ny olona, ka hanaro-mafy eo anatrehan'ny tompo izy mba tsy hiady teny, satria tsy mahazo akory izany fa mamatika ny mpiaino. Masotoa manolotra ny tenanao amin'Andriamanitra ho olona voazaha toetra, dia piasa tsy mahazo henatra, mizara tsara ny teny fahamarinana. Amen. Lohateny mahafinaritra no mbanjintsika nandritra ity herinandro ity dia ny hoe ny mpanompo mahatoky. Izany dia ny mpanompo hitokisan'ny tompony fa tsy sanatria mampitebiteby azy na mampiahiahy azy foana, fa mpanompo mahatoky mahafaly ny tompony izay nifidy azy, ary nifidy azy ka mametraka ny fitokisany aminy, ka nataony iray antoka aminy. Ray asy zany, ray voninahitra zany, ray ady zany, nefa koa iray fandresena izany. Tsy mba mpanompo mivady belo rano ny fitenitsika sanatria, fa mitoetra ao amin'ny fanekena izay nataony tamin'ny tompony. Ary ny tena marina ny mpanompo mahatoky dia io ilay tondron'i Jesosy hoe sakaiza. Izy hoe tsy ataoko mpanompo intsony ianareo fa ataoko sakaiza, satria izay rehetra raiko tamin'ny raiko dia nambarako anareo avokoa. Ny tsy ambaratelo ny fanjakan'Andriamanitra, ny tsy ambaratelo ny fon'Andriamanitra, ny tsy ambaratelo ny fihevitr'Andriamanitra ama-Andriamanitra azy, dia nomena ity mpanompo mahatoky ity. Ka amin'ity andro ty koa ry havako dia isan'ny toetra ahafantarana na amaritana ny hoe mpanompo mahatoky dia izy mazoto amin'ny fanompona. Dia ny fanompona ny tompo zany izay niantso azy. Dia hoy ny tenin'Andriamanitra izay tsarotsika ny amin'izany, tenin'ny Paola ny Romana 12:20 hoe mazoto fa aza malaina mo izy, ary aoka hafana fo amin'ny fanompona ny tompo. Romana 12:20 fa 1:20 izany. Ka fanahy mazoto ny fanahy masina izay ny ampisikina an'Andriamanitra, ny mpanompony izay ny fidiny sy ny rainy. Tsy andeha irery na velano irery eo amin'ny fanompona, fa miaraka amin'izay dia ombany amin'ny Kristy. Ao tanteraka ny voalazan'ny tompo tamin'ireo mpianatra fezay hoe azo hery ianareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina, tsy fanahy iosa fa fanahy mahery Paoly amin'ny Timoty. Ka ity fanahy izay ampombana ny olon'Andriamanitra na hoe ositra masina izay nanosorana azy dia fanahy miasa. Inona ny asan'ny fanahy masina voalohany tompo raha ambarany soratra masina raha zohitsika ny any amin'ny Genesis toko voalohany? Ilaza hoe ary ny fanahy izy nambomba tambonin'ny rano dia ny tenina anao hoe Misia
fa miasa ny fanahin'Andriamanitra. Fanahy miasa tsy mitoetoetra foana sanatria dia mampatsiaro misy kodiarana feno maso ahiratra izay voalaza ao amin'ny Ezekela toko voalohany zany. Tsy mitsahatra miodina io kodia io dia mandeha tsy mba manana izay hitsarany. Dia hono hoe Jesosy ny raitry miasa mandraka kehitriny izy ary za koa miasa. Andriamanitra miasa, fanahy masina miasa. Ka toko lehibe ho antsika rehetra izany fa ny tompontsika dia mazoto miasa ary miasa ho aniza izy dia ho antsika isika ny antony atongavany azo nataony mipetraka na ny zanona tany amin'ny sezan'ny fiandriany na ny voninahiny ihany fa ny fitiavana antsika dia tonga ety amintsika dia miasa ho antsika. Raha hoana hoy ny teniny za eo aminareo izy na dia tompo azy ary marina indrindra zany tompo sy Andriamanitra izy dia toy ny mpanompo. Fa ny zanak'olona hoy Jesosy manondro ny tenany izy amin'io mampitovy ny tenany amintsika mandray maolona antsika ny zanak'olona tsy tonga mba ho tompoina fa mba hanompo ka hanolotra ny ainy ho avitra isoloha ny maro. Zavatra lehibe zany ary dia miasa tokoa ny tompo mba hazotsika fiainana ary tsy tsompitsompo-piainana fa fahafenono dia le hoe fiainana be dia be dia famonjena tsy misy fetra tsy manam-pahataperana ary fitahiana tetrika izany ary satria tompo ny fahefana Jesosy amin'izao rehetra zao na ny ety an-tany na ny lanitra na milanitra ny lanitra aza hoy ny soratra masina dia aonao izy miasa ka iza mono azakana izany. Miasa hahatonga famonjena, miasa hahatanteraka teny fitrasana ho fitahiana ho any zay rehetra mino ho asy ianao raha mino azy aho ka mba haretany kiasa mpamonjena izao tontolo zao. Ary ny olona zany indrindra dia mametraka ny fitokisany amin'ny olom-boa afidiny rehetra. Jesosy manao hoe izay mino azy miasa ataoko nataony koa dia ampino hoe ary anao asa lehibe noho izany aza izy satria izaho makany amin'ny ray manondrony amin'ny anrana ny fanahy masina io zay asa manerana an'izao tontolo zao. Rehefa zany dia hoy ny tenin'Andriamanitra amintsika zay fidin'Andriamanitra tokoa sy antsoina amin'ny tiandro ty mba hanao ny asany matotongeto sika dia anterina zay farantsika teo satria misy antony ilany tompo hoa sy anao. Dia inony zay? Dia io ny tenin'Andriamanitra tondrona amin'ny Timoty faharoa toko fa 5:20 io manao hoe veritsika indray amin'ny anaran'ny tompo mazotoa manolotra ny tenanao amin'Andriamanitra ho olona voazato rehetra dia mpiasa tsy mahazo enatra. Mpanompo mahatoky zany tafiana voninahitra mpiasa tsy mahazo enatra toy izy moa hoe mizara tsara ny teny fahamarinana na hoe mandeha amin'ny mahitsy ho izy ary raha ny fizarana ny tenin'Andriamanitra ny zointsika vetivetiny amin'izany dia hoe le mpanompo mahatoky dia zay tsy mpanompo sanatria mamitaka na amoron-dainga fa ilaza sy anambara ary hitoro tokoa ny tena hevitr'Andriamanitra ny hafatr'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra ary lazaina hoe miteny toan'Andriamanitra zay miteny tokoa izy na Andriamanitra miteny amin'ny alalany ary miteny mivantana mahazo toa manolotra ny tenanao. Asa fiten'ny tanora sasany ankehitriny rehefa mifanatsafa mifampiaraba maraina iny ka hisaraka dia aonao ny sasany be dia mahazo toa ka mahazo toa amin'iny ntsika ary ina mampazoto antsika voalohany aloha dia hoe mazoto noho Andriamanitra zay manendry antsika mba hazoto hanolo tena sy hanompo ka mampahazoto araka an'izany tsy noho ny baiko azo avy amin'Andriamanitra ihany ho amin'izay nandray ny fanahy masina fa noho ny fitiavan'Andriamanitra zay miasa ao anatin'izay tena hoe olony zanany mpanompony ka toy ny fitiavan'Andriamanitra antsika no hitiavantsika koa azy sy hanao ny asany zay nampetra miaraka ny tenin'ny tompo derero hoe ny asa ataoko nataony koa ary dia nohatra nomeny Jesosy ho fenitra ho antsika araka an'izany dia ny teniny hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho izao dia ny manolotra ny ainy hamonjy ny sakaizany. Tsy tafandromandry tompo tahaka ny tompo ny olona zay mihina ny fanahy io tsy tafandromandry tahaka ny Paoly manao ny ainy tsy ho zavatra mihitsy mba hatateraka amin'ny famonjena satria vidinaina ary ady manainy zany toy milaza hoe tsy avelako Jesosy raha tsy tena matateraka famonjena na ho ahy na ho anao na ho an'ny fiangonana
fahafahana an'Andriamanitra ho an'ny fireneko eny ho an'ny olona rehetra manerana an'izao tontolo izao satria hatrany amin'ny farany tany ho an'ny ran'Andriamanitra ny olona itory ny filazantsara ny famonjena ka Jesosy Kristy dia tian'ny olona rehetra tokoa vonjena ary amin'izany tena nolotra hatramin'ny ainy izy mba tanteraka izany famonjena izany araka ny teniny hoe izany mpiandry tsara manolotra ny ainy hamonjy ny ondrony izany fanan'Andriamanitra izay miasa tao amin'i Jesosy ary antony na ny rahany ray azy tetỳ an-tany izay nitenenan'ny tompo fezay hoe ny haniko izy dia manao ny sitrapony zay na niraka sy ny mahavita ny asany dia ny aneo ny fitiavany mamonjy ahy sy anao ihany ko afa ny lanitra ka hidinany eto amiko anambara tokoa hoe fiadanana anao izay nitoetra tao amin'ny aizina mitsangana mihazafa fa miposaka aminao voninahitry'Andriamanitra mamonjy anao tia mamonjy ny olona izy inandikanytrany mitady ny very izy very tafasaraka tamin'Andriamanitra very tsy nahalanan'Andriamanitra dia te hampifaly ny ory izy dia hampaherin'ny reraka izy da mety tokony fo zay atopatopany ny onjany ady-piainana samihafa indrindra amin'ny andro ankehitriny izy dia hitondra fahafahana tokoa azay voafatotsy ny ota sy ny fanangoleniny devoly ampiposaka fahazavana mahina lehibe dia Jesosy Kristy itomontsika atomitsika lay fahazavana zao tontolo izao araka izany dia nanitry tena ny tompo manasa tokoa ny tongotry mimpianana mba me fianarana ho azy reo amin'ity hoe maniraka azy ary tahaka na ny ranoray azy niry tety dia mianatra an'izany cuir zao dia hoy Jesosy fianarana no nomeko anareo izy tamin'izy nanasa ny tongony tao amin'ny sakafo ange zany mba eritreretinao miara amin'ny sakafo zao ngamba tsy ho vitanao zany na nitsangana fotsiny misy mandondona na misy telefona mihetsika dia hoe mba iza koa zany velo hoanyo ianao fitiavana na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana antsoy ihany izy antsoy ihany dia hamonjy anao fianarana nomeko anareo mba hanaovanareo araka izay natao taminareo izy tamin'ny mpianana fa zay tia an' Jesosy Kristy dia tia ny hafa tia ny olona rehetra araka ny teny sy ny afatra zay nataony tamin'ny Petera zay fitiantsika amin'ny hoe Simona zanaky Jona moa tia ava ianao ka raha tia ahy ianao dia fahano ny ondrikeliko andraso ny ondriko araka izany dia miantso sy manentana ary atao hoe manindry sy mandidy atsika ny tompo mba hazoto ho azy ho amin'ny fanompona azy amin'ny fahamarinana dia mazoto zany ao aminy koa ahoana ny hevitra zany nanindry atsika izy ary mitarika atsika milaza fa rehefa Andriamanitra ny manindry ho amin'ny iraka zay ampanaovina ny asa sy fanompona zay ampanaovina tsy amenanao mirery izy indro zao izy momba anareo mandraka ariva mba ara-pahatonga ny fataberan'izao tontolo zao fa zao tsy araka ny fahazotoko na ny hafanapoko maolona no azoko manao ny asan'ny tompo tsy vitsy nanandranao zany tafitohina vetivety izy fa ho soratra hoe Jehovah Andriamanitra anao tranonareo trano minona ho izy ny matsanganareo ahy anao tempolinareo fiangonana zany tempolina fiangonana tohina no ataonareo ahy ny lanitra no seza fiandrianako ary ny tany no fitoeran-tongotro fa Andriamanitra tsy mitoetra ao amin'izay zavatra natao tanana tsara ho fantatritsika izany sa hoe tempolin'Andriamanitra tika dia valapatra tika dia matoky tena fa dia efa ao izy dia sanatria azafaty atao anaty boaty dia hidinao ny tenin'ny mpitolo sasany hoe manao ny Jesosy ho izy anatin'ny boaty afokasitra sanatria zany ka ny hafanampo zay lazain'ny Paoly eto koa dia tsy inona fa risy-posy fahavonona saingy ao amin'Andriamanitra dia vokatry ny fitiavana zay nataon'ny tompo atao-potsika mba hanaovantsika ny sitrapony hanatanterantsika ny asany handehanantsika amin'izay amin'ny rany ary hanatanteraka ny fikasany tokoa dia ny atonga famonjena amin'ny olona ary amin'izany dia miantso antsika izy ho mpiara miasa aminy araka ny tenin'ny Paoly mpiara miasa amin'Andriamanitra zay fa tsy hoe rehefa irany ianao dia eny tompo aza matahotra ianao fa iverinao avitako ny asanao tsia rehefa manendry Jesosy dia efa izy mialo lalana araka ny teniny hoe za ho fanazavana ho anao izy ny mikitontany zany hoe ny sarotra rehetra amin'ny lalana sy izoranao izany ho andamaka azy antoko lehibe zay ataon'Andriamanitra ary rehefa zany dia tsy atsika ataony hoe mandeha mirotoroto fa raha misy ny hafanampo anaovana ny asan'Andriamanitra dia mamokatra araka an'Andriamanitra satria miaraka amin'Andriamanitra azavo zany afo mandevona izy
nefa koa afo mamelona ary io mahatonga antsika afanafo amin'ny tompo. Da hoy Petera apôstôly ao amin'ny epistile, raha nananareo zany zavatra zany zany hafanam-po masina zany zany fitiavan'Andriamanitra zany ary anananareo betsaka dia tsy avelany zany ho malaina na tsy avokatra ianareo amin'ny fahalalana tsara an Jesosy Kristy tompontsika. Dia mahatompo manompo azy, amin'ny mahatompo miasa azy, amin'ny mahatompo tia ny mpanota ho vonjena. Ka tian'Andriamanitra ny olona mba hiasa ary miasa amin'ny mpahazotoana, miasa amin'ny fitiavana dia amin'ny fitiavana azy zany, akaiky azy fantany zany. Ary le asa ataontsika tsy hoe hanamarinantsika ny tenantsika hoe efa nanao ny asanao, raha izay dia tsy ilaina ny filazany tsara, fa vokatry ny fitiavana zay nataon'Andriamanitra ampontsika. Io tenenan Jesosy hoe zay mino any asa ataoko nataony koa, ena no asa lehibe ny mizana aza izy. Dia zay ny fanahy masina zay miasa am'izay nandray azy. Arak'izay fana miasa, fana manompo, fana miezaka raha azo lazaina ary tsy tafandromandry ny fanan'Andriamanitra. Ka ny asa zay ampanovony dia arak'izay koa. Le fiteny ty hoe tsy vatra ny kamo io. Ao ny mono nataony kamo, izy nge tsy mantahy fa manahirana aminy dia zao atao rehefa tiana atao ary tsy atao rehefa tsy tianao. Sarotra izy zany. Dia ao no filazany tsara. Ao amin'io ka toko 5 nandroso teny an-dalana Jesosy nisy anankiray tokoa nanao taminy hoe anaraka anao anaiza anaiza leanao. Hoy Jesosy taminy ny amboolo manandavaka ary ny voro manidina manana fialofana. Fa ny zanak'olona tsy mba manana izay petrahany. Asa tsy ahitana fialan-tsasatra zany, saingy asa ambony kosa. Ka zay nandray an Jesosy, nandray ny antson'Andriamanitra ary nanony izany, ninona sarotany dia mandray fifaliana sy fahasambarana mihoatra ny zavatra rehetra. Tokony teny Jesosy hoe tsy tahaka ny fanomeny zao tontolo izao. Fifaliana masina, fifaliana tanteraka, fifalian'Andriamanitra, fifaliana fanahy masina zay miasa ny zavatra rehetra. Rehefa zany, inona tokoa moa no antony ty hoe isairanana azoto sy hafanafo amin'ny fanompony ty ary ho anisa zao fisairanana ataon'Andriamanitra zao. Valiny dia mazava loatra ho asy ianao ho antsika mpanoita zay tsy foin'Andriamanitra ho very. Fa raha tsy miasa Andriamanitra ravo zao rehetra zao, very tanteraka isika, tsy misy tokona fanantenam-pamonjena fa ny olona dia andahanao izy. Metimety ny fiainanao teo amin'ny fiarahamonina nisy ianao, asa tsara toerana ianao, nanambola ianao, nanakarena ianao, nanandazy ianao, namanay ianao, zany nataony olona. Fa rehefa iny fa miova ny zavatra tsy fantatro ianao, in'Andriamanitra tsy zany kosa. Fa namora na misarotra, na miposaka ny andro, na maizina ny alina, tsy mahazakana na mampiova ny fitiavana io, fa fitiavana mandrak'izay mitiavako anao izy, ka mpaharetako fandrompo aminao. Hoay ny fitiavan'Andriamanitra. Arak'izay, zay rehetra nomeny zany mba hanambary zany fitiavan'Andriamanitra mamonjy zany amin'ny hafanampo amin'ny fahazotoana dia mahafanafo ary mazoto tokoa. Dia ireo atao hoe olom-bo afidy izy na olom-bo ositra izy voatokana ho an'ny fanompoana. Raha ireo kosa ny mankina sahirana izao rehetra zao satria natsangandreo vavolombelona ro vato velona hoy ny tenin'Andriamanitra. Tony lelafo reo jiro zany zay arehetr'Andriamanitra. Ka reo ny tsilopolopo na tsy hita iza tsony no hanahazava. Feon'Andriamanitra velona ny mpanompony rehetra zay natsangany natsony tamin'ny anarany ary natokany sy mena ny ositra mahery mifanahy masina mba hiteny tokoa ny tenin'Andriamanitra velona izy, ka na ny maty ary izany dia ho velona izy. Dia mazava ny voalazany tenin'Andriamanitra tamin'ny Ezekela mpaminany fehizay, ny amin'ny hoe masarotra ny angina ny olon'Andriamanitra eo anatrehan'Andriamanitra ary koa eo anatrehan'ny fiarahamonina. Nitady olona teo aminy ao lisanao manda sy hijanona eo am'bangy eo anatrehako hifona ho an'ny tany mba tsy handravako azy kanjo tsy nahita ka dia horingana ihany ny tany. Dia maniraka ny mpanompony ny tompony arak'izany. Dia hoy Jesosy manao hoe isika tsy maintsy manao ny asan'izay naniraka andro raha mbola antoandro. Avy ny alina ka tsy mahazo miasa ny olona. Jaona toko 7:4 zany. Dia ampiny hoe mandehana raha mbola manana ny mazava ianareo mba tsy hahatratra anareo ny maizina. Misy fotoana ny arak'izany tokoa ny zavatra rehetra
andriamanitra no mametra sy mandahatra amin'ny fotoana zavatra lehibe zany miaro antsika mba tsy alay-panaka hoe zao no tiako atao ny amin'ny fotoanako na amin'ny anim-poko anao na amin'ny onako anao sy ny sisa izy no mametra sy mandahatra ny fotoana raha ny amin'ny asany koa ary misy indrindra araka izany natao hoe ny fotoanan'Andriamanitra mety misy ny fotoanantsika fa misy ny fotoanan'Andriamanitra ary ilaina ny mamantatra an'io zany dia ny fotoana izay iantso ny asa ianao zao izy zao mity andro ty dia miantso ary manantitra amin'ny fiantsony tokoa avia ianao manketaheta manararaha ary raha nandray azy dia ny hoe iza no irahako iza no andeha ho irakay dia anao no mamaly azy fotoana iantsony zany misy koa ny fotoana toy izany iaonana aminy satria vonina izy iaona amiko dia misy fotoana andrany fa amin'ny zavatra rehetra dia Andriamanitra no manao ny zavatra rehetra azo ny fandaharana ary mpandahatra endry ny fotoana izy tsika mantsy indraindray dia hoe tara zao tonga eo tsisy eo akory le olona tsy tanteraka akory ny fikasana fa rehefa Andriamanitra kosa manao fotoana ka manaraka iny sika matokoenao fa tsy misy zay tanteraka araka ny fiteny hoe Jesosy tsy mba tara naoviana rehefa terenao dia miantora aminy na azo ny tenako zany mihoatra ny ray mandeha satria maro ny asa rivonjena ry erena ry zozao ho afa-baraky ty ary anomboka ny fivorena na ho tonga le olona jerena nefa ny olona efa tonga izy ty ho tara mivava tompo Andriamanitra ny fotoana ianao ary tsy namela ny olonao sanatria ho afa-baraka na ny asanao hita rehetrrehetra fa ianao no mari-potoanao na mamarina fotoanan'Andriamanitra satria izy no tompony fotoana dia zao atao Jesosy mba ataovo ianao mihitsy ny tompony fotoanako rehetra io fa ho avy ny andro rehefa tonga azy zay tsy ahitan'ny olona tsona ny Andriamanitra ary tsy ahalalany tsony ny andro namangin'Andriamanitra azy ty toerany ty dia toerana famangin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny dia sambotritsika ngera tonga eto sambotritsika fa ny vangin'Andriamanitra ny jiosy tonga tany amin'ny azy izy kanefa ny azy anda azy nijery ny Jerosalema izy tamin'ny ranomaso kanefa tsy afaka nandray dia lozan'izay tanàna ozy izy tsy nahalala ny fotoana zay namangin'Andriamanitra azy toy ny lanitra mikiatony zany ry avako satria nanao tsirambina ny feon'ny fiantson'Andriamanitra azy izy Andriamanitra miantso aizy ianao avy ianao manaraha ianao raha oviny ianao dia manahetsy tadiny dia niandry Andriamanitra mba hanohina ary rehefa tsy nahita azy nanohina nanamaly ny antso dia lasa ny tompo zay manahirana zay mahatonga ny ten'Andriamanitra tokoa averintsika hoe anio ny soratra masina raha mahareny feona nareo dia aza manamafy ny fonareo tsy feon'olona io fa feon'Andriamanitra zay tia indrindra ary tompony zao rehetra izao sambatra zay manohina mamaly zany ny feon'ny antson'Andriamanitra hoe ty aho iraho aho tahaka ny Isaia izay tak'izay dia aoka fanafo ho an'ny tompo midika tokoa hoe aoka azoto kanefa azoto ho amin'ny fankatoavana an'Andriamanitra mahafanafo ao amin'Andriamanitra araka an'Andriamanitra ho amin'ny fankatoavana sy ny fanatanterahana ny sitrapon'Andriamanitra dia mitandrina tsika tsy handeha araka n'izay nahipontsika na anao araka n'izay hoe sitrapontsika zay mantsy ny verina sasany hoe ny hafanampo io dia fiasan'ny fanahy masina endry ny fanahy masina ary mahendry azy dia zao miain'ny feon'Andriamanitra izy aloha dia mamantatra an'iny izy dia manaitsy izy dia mbola mivavaka izy mangataka mba homban'Andriamanitra fa tsy hoe satria efa nividinao satria efa natokanao satria efa nranao mitandrintsika ny hafanampo raha tsy miaraka amin'ny tompo raha tsy miaraka amin'ny Jesosy raha tsy ao amin'Andriamanitra dia tsy mamokatra ny voankasitrah'Andriamanitra dia honao Jesosy raha misaraka amiko eo ianareo dia tsy mahay manao na inona tsy mahay manao na inona dia mantsy dia hoe manao ny asanao matompo anao voaty be ahako anao fanomezana lehibe ahako ny fonao matoky azy ary miankina aminy sy mametoerina azy ho mpiara miasa aminy zay ny tena tadiavana ka mba tsy hanenenatsika dia mitaonantsika tokoa ny ten'Andriamanitra mba ho marina isika amin'ny fanekenany fiantsony ary ny foto-kevin-dehibe zay atao hoe lalàna zay ampiarina eo amin'ny fandalàna na fankatoavana sy fanatanterahana fiantson'Andriamanitra dia ny fanekena zany hoe
ny zavatra ny ekena tsy ovaovana na ivadiana. Dia mazava tokoa ny tenin'i Jesosy momba izany ao noho izy. Efa renareo izy fa voalaza tamin'ny Ntaolo hoe aza mianitsy to, mianina nefa tsy tanteraka ny dikan'izany, fa efa ao amin'i Jehova ny fiainana anao. Levitika 8:5-10 zany, 2:20. Za kosa milaza aminareo hoe aza mianina akory, fantatry ny tompo mantsy ny faharementsika nge. So eny nefa rehefa avy eo hafa be. Nisy fanarahana natao, eny tompo, misy antony maro samihafa, fahaterena, sakana, tsy tompo, sarotra zany. Olona manorona tokantrano dia manao voady eo anatrehan'ny fianakaviana, eo anatrehan'ny fiarahamonina sy ny tasy ny fanjakana, ary dia entina masina eo anaty an'ny ataran'Andriamanitra ao amin'ny fiangonana midona zavatra anankiray tsy ahoana dia iny dia manito fatorana. Dikan'izany hoe manapaka ny fanekena. Aza mianina akory Jesosy na amin'ny lanitra fa seza fiandrianan'Andriamanitra izany, na amin'ny tany fa toeran-tongony izany, na amin'ny Jerosalema fa tanàna ny mpanjaka lehibe, tanànan'Andriamanitra izany. Ary aza mianina amin'ny lohanao, ray masy dia hoe ho tapahana mihitsy ny lohana. Sarotra be zany. Sasa moa dia hoe rehefa tsy tia mitapaka ny lohany dia hitotona any amin'ny lohan'ny taranako zany. Aza manao an'izany koa. Ianao manao ny ataonao ka ny zanako ny zondoza, tsy fanao zany. Fa tsy mahay mahafotsina mahamaintina dia singamboly ray akory azy nareo. Jereo hoe singambolinao io, ka raha mbola mainty izy dia jereo io. Tsy haitsika tokoa zany fa misy ny tompony. Fa aoka hoy Jesosy, ny teninareo ho eny, tsia. Fa zay mihoatra noho izany dia avy amin'ny ratsy. Io mivadibadika eny tsy ary io ny fonana ohatrany hoe ahafantarana antsika malagasy indraindray. Rehefa tonga ny vahiny dia fanery dia rehefa hoe haik dia eny azy dia lasa fitenindry zareo antsika ny hoe tandremo ireo malagasy feo. Fa rehefa manao eny izy, inona ny dikan'izay? Dia mifamatika amin'izay koa. Tafiditra ao ny asan'ilay ratsy. Izay trapahalaina naraka izany amin'ny sarasara mandrakarivo, ka tsy manao ny asana mpanaovin'Andriamanitra dia mame toerana ny fahavalo. Ny asan'Andriamanitra izy dia devoly. Zay le hoe omeny devoly asa izy. Ary dia lazaina koa ary izy mihitsy no mety hiasan'ny devoly, zany hoe lasa fitaovan'ilay ratsy hanimba ny asan'Andriamanitra. Rahono zany dia avako. Amin'ny asan'ny devoly dia tsopona mampahalaina izy tsy hanaovana ny asan'Andriamanitra ary tsy hanatanterana ny sitrapony. Zay ihany izy io. Zany ve dia tokony tokisana, zany ve dia tokony atao, devoly zay, tsarovo zay. Ka maka fanahy izy amin'ny fomba maro samihafa. Eo amin'ny fangatahan'andro tsy hanaovana. Tonga sasany laza araky ny teny amin'ny bolana hoe andeha atory kely aho aloha, dia horenoka kely aho. Dia inona hoay olona mpatory lava izy io, le kely goavana be, fa ny asa tsy vita, ny toromaso tafahoatra. Ao moa reny filazan'ny dokotera eny hoe aoka tsy ho latsaky ny adin'ny filo, latsaky ny adin'ny valo. Hafa ny oran'Andriamanitra. Rendraino dia miaro tory tamin'ny 12 ray maraina mihoatra, vetivety anao amin'ny teny maraina dia miverinao amin'ny borao ianao. Dia mivaly anao dia fitidy mitsangana eto. Zany ange ny fiainana an'izy io. Ary misaoran'Andriamanitra raha tsy avelany hitaraina foana ianao. Le asan'Andriamanitra aloha dia rehefa izay aloha mipetraka tsy manao aloha fa mandiny tena. Ny asako ho Jesosy io no haniko dia manao sitrapon'baiko. Zavatra lehibe zany. Zay tsy miasa dia reraka izy. Eny tompo, fa ny olona miasa na firy-taona le fiteny sasany tanora lalandava izy, satria mamokatra no ny fiasan'ny herin'Andriamanitra ao aminy izay miasa tsy mitsahatra. Maka fanahy tokoa ny devoly dia asiany fampitahorana ho fanamelona ny tena. Dia zany nataony tamin'ny Mosesy. Rehefa ny rano hoe ianao ny raha koa hanafaka ny zanak'Israely avy amin'ny zikoan'ny fanandevozan'ny Farao any Egypta. Dia anao Mosesy, tompo mifona aminao olona tsy mahay mandahateny na hatrany aloha izy na hatramin'izao itenenanao amin'ny mpanomponao zao, zany hoe hatramin'ny fahazazana fotsavava sy adapteny a. Dia anao koa i Jeremia, indrisy Jehova ao, endro tsy mahay mandahateny fa mbola zaza. Misaotra ny tompo fa tsy voasakana ny fiaratsinitsika izy, fa rehefa nianzo izy dia mianzo tokoa. Fa ny dikan'ireo mantsy dia hoe tsy ho vitako ny asa zay any raha anao, ka manahirana rehefa izany tokoa lasa tsy manana anjara amin'ny fanjakan'Andriamanitra. Raha nanaiky hiaraka miaritra amin'i Jesosy sika ho izy dia ataony miara manjaka aminy, manana voninahitra, miray voninahitra, miray fisandratana aminy, satria izy ho avelantsika tokoa hisandratra. Fialatsiny tsy hanaovana aoka hitandronytsika. Ary dia izany le ten'Andriamanitra izay farantsika teo, vakina vetivety fotsiny hoe
hoy Jesosy tamin'ny anankiray koa manaraha le faharoa zany tompo aoka aloha andevina mbaiko de navaliny tompo tokoa aoka ny maty andevina maty fa iny kosa mandehanaka amin'ny toriny fanjakan'Andriamanitra fanjakan'ny fiainana ny fahavelomana mandrakizay de hoy ny anankiray koa tompoko anaraka anao ihany aho fa aoka aloha andeha no velominy ao an-tranoko fangatan'andro io hoy Jesosy taminy tsy misy olona mitana fangady tarina charrue zany de frantsay ary mieritra ka miendrika ho amin'ny fanjakan'Andriamanitra ka tsy hoe sanatria ny andevina indrindra menindray na anao velomana eo an-trano no ratsy sanatria fa fialantsiny tsy anaovana dia ny fo zay hitan'Andriamanitra fa malaina sy manda hanao ny asan'Andriamanitra ary zao rehavako ny tsara fatatsika zay malaina ny amin'ny Andriamanitra sy ny amin'ny fanompona azy de Andriamanitra mihitsy no mame lalana hanaovana fialantsiny tsy anaovana zay manahirana amindrio eny azo lazaina hoe Andriamanitra mihitsy aza no mame fialantsiny ho azy toy ny mampanatitra azy hoe rehefa tsy anao ianao dia ameko fialantsiny mba tsy anaovanao sarotra izany le olona mihevitra fa afatsiny izy hay Andriamanitra no mahita ny fony dia ny fahalainana de toy ny teny hoe zay malaina tsy te hanao ny asan'Andriamanitra de oka mbola halaina ihany takany hoe zay tsy manao ny marina de oka mbola anao ny tsy marina iny ary ty fahalainany ty de fahotana eo anatrehan'Andriamanitra satria fandavana ny antson'Andriamanitra ary ny farany zay ka ny devolofana tonontsika dia tsy inona fa azo amin'ny fahazarana ilay mpanompo manao nefa de tena amin'ny fahazarana tsisy aina manompo amin'ny fahazarana araka ny tenin'ny Paoly hoe tsika nge tsy manompo amin'ny fahazarana amin'ny ahiran-tsoratra fa izy fa amin'ny havaozam-panahy Romana 7:7 zany fa ny fanompona fahazarana dia fanompona maty tsy misy aina tsy misy hanitra tsy misy endrika satria fanompona tsy misy fitiavana izy tsy misy fitiavana izy ny amin'ny mpanompo malaina dia manahirana tokoa satria mampanompo azy ange tsy avy amin'ny tenany fa natsoin'Andriamanitra izy manahirana satria olombo antso izy ary dia miteny tokoa ny ten'Andriamanitra hoe ny fiantson'Andriamanitra izy dia tsy misy anenenany Romana 9:7 zany midika ve zany fa dia ankasitrahan'Andriamanitra satria tsy manena ny fiantsona izy tsia voantso kanefa tsy mamokatra marina ho an'Andriamanitra dia io lazain'ny tompo hoe ry mpanompo ratsy fanahy ka sady ratsy fanahy izy toy ny anao nefa tsy manao ary dia hoy ny ten'Andriamanitra aminy fantatro ny asanao fa tsy mangatsika na mafana ianao aleo ianao mangatsika anao mafana fa satria maty ianao ka tsy mafana na mangatsika dia ahoana no ataony aminy efa alohan'ny vavaka tsy manana iraisana aminao ary tsy zakako fa entana mavesitra amiko zay no heviny zany nohevitr'Andriamanitra Apokalipsy 3:5-7 fa Andriamanitra tokoa dia tsy mahay miara-miasa amin'ny mpanompo kamo mamila fily mirorosaina lava anao tsy anao satria tsy toetra n'Andriamanitra zany ny azy rehefa eny dia eny tokoa ary eny zay azoniny hatramin'ny farany milaza aminao izy hoe tiandro ty tokoa mamonjy ianao raha miantso ainao dia tanterahany zany kanefa tsy hoe amin'ity fotsiny io fa ny fanatanterahany dia manomboka amin'ity andro ty kanefa ho maharitra famonjena mandrakizay dia fiainana mandrakizay toy zany misy antony fidianany tompo tokoa any Saoly farisy eo ka mahagaga ny amin'ny fidianany any Saoly eo nampanintsika ny kristianina azy nefa zao naneon'Andriamanitra ny alehibe ny famborampony izy dia nyvonjeny tamin'ny alalan'ny famelan'ny keloka dia natsangany indrindrandrindra hoe ho fanakavoafidy ho fitondrana ny anarako izy matrian'ny jentilisa sy ny mpanjaka ary ny zanak'Irsaely asan'ny apôstôly 5:5 zany zavatra tsy takatry ny sainy zany riavako zao Andriamanitra mahalala zay fidiny ny lalana mamindra fo am'izay tiako am'rana fotokoa aho izy ka fantatr'Andriamanitra eo akaikin'izany kosa ny toetran'ny Paoly tao amin'ny andro tsy fahalalana izy dia tena nanao mihoatra ny hafa rehetra zany hoe feno fanapaha-kevitra ny tenany mafana dia mafana izy rehefa mandray andraikitra ary zay mbola toetra zay rehefa navozon'Andriamanitra no tenenany ampahiraizina amin'ny Timoty amin'ny Timoty 2:4 hoe ny miaramila manafika io dia tsy mba misy maningo tena amin'ny raharan'izao fiainan'izao mba hafaly izay mifidy azy miaramila lehilahy zany tsy mitsoka andaharana tsy mihemitra zany tokoa natao hoe olona voazatoetra hoe voazatoetra inona no anton'izany ary voazatoetra ny amin'inona izy voazatoetra
amin'ny hafanampony izy. Ahoana zany? Tsara mafana fo fa ny tena izy dia hafanampo voazahatoetra. Ny antony satria misy samihafa ny hafanampo. Retsika vetivety zany. Misy ny hafanampo zay mitady ny azy fa tsy no an'Andriamanitra. Tonga eo izy dia mafana tokoa ranona dia mazoto. Izy ty misy zavatra kendreny. Dia ny filazan'ny soratra mahafinaritra moa alintsika dika hoe hafanampon'ny mpiara-mano zany. Dia hoy Jesosy ny aminy, ny mpiara-mano moa satria tsy mpiandrona tompony ondry izy, raha mahita ny ambody dia mandao ny ondry izy. Dia mandositra izy. Ary ny ambody misambotra ny ondry ka mampiaka azy. Mandositra izy satria mpiara-mano ka tsy mitandrona ny ondry. Nialo. Ary misy koa azy, okaikin'izay soa ihany ny hafanampo zay tian'ny fitiavana an'Andriamanitra. Araka ny teny Paoly hoe fa ny fitiavan'ny Kristy no manery anay. Hafanampo tsy hita afandromandry tokoa raha tsy matanteraka ny iraka zay andran'Andriamanitra azy, ary tsy matahotra na inona na inona fa tsy Andriamanitra irery ihany tsy ny tsiavo tany ny asa zay andrana azy. Dia ahoana ny ten'Andriamanitra? Loloko marina ho velony finoana. Tsy hitrako ny voko izy raha miemotra. Dia milaza ny orena zay hoe isika tsy mba naman'izay miemotra fa naman'izay mino ho amin'ny famonjena ny fanahy. Eo akaikin'izay misy koa ny hafanampo zay tsy miorona amin'ny finoana marina, zany hoe tsy miaraka marina amin'ny tompo ary tsy miankina afa-tsy amin'ny herin'ny tenany ihany, ary dia tafotoana vetivety izy. Fa rehefa tonga ny fitsapana tahaka ny hoe orana na rika be zany dia mirodana vetivety izy satria tranona orona avy teo ambonin'ny fasika. Be ny fikasana tsara indrindra reny fa tsisy fotom-piorenany. Zay no hoe aza maimaika nyty hoe an'olo tena anompo an'Andriamanitra hatokana ho mpiandry zao tsy mahamaika io fotoana an'Andriamanitra io. Ary Andriamanitra tsy manao asa kitoatoa. Zany matsita indraindray tsy nianatra akory le olona dia hoe atokana ona ianao fa zay ny teny Jesosy mba manahirana azy any Jesosy zany hoe le olona. Tsy zany no fiasany. Na manendry toinina izy dia izy miantoka satria nataony piray antoka amin'ny voninahiny ianao ary na oviana Andriamanitra tsy hanana baraka ny asany sy ny mpanompony. Ovira virain'ny devoly satria tsy ampy fiorenana le olon'Andriamanitra fa mandeha amin'ny herin'ny tenany na araky ny hevitry ny famitana sy ny sandoka ihany. Mitandrina mafy tsika ny amin'izany. Zany indrindra ny voakasika izao teny zao. Tsy maintsy amin'ny finoana voazahatoetra no hanaovana ny asa an'Andriamanitra hanolora-tena ao amin'izany asa izany. Ho amin'izany dia hoy Jesosy tamin'ny Petera. Hafanafo zay nahafantarantsika amin'ny Petera. Ka rehefa misy hoe hafanampon'i Petera, manimba zavatra. Farany dia hoe ato hivoaka ianao ry Satana. Azo be zany. Ny hevitra hoe zany tena izy ity satria nahazodoka hoe sambatra ianao tsy nofamandrana nanambara zany hoe Kristy zanak'Andriamanitra velona ianao. Dia izao ny fananarana zay mena azy alohan'ny sarahany. Lazakeo marina dia marina tokoa aminao ry Petera. Raha mbola tanora ianao izy dia nisikina ka nandeha tamin'izay tianao, fa rehefa antitra kosa ianao dia hanintsitra ny tananao ary olo-kafa no hanikinanao ka hitondranao amin'izay tsy tianao. Zany hoe manaiky ny fitondran'Andriamanitra ary matoky tsara an'Andriamanitra zay mihay ny amin'ny fiainany. Tsy nisy nanoasan'Andriamanitra ry avako niankina taminy dia naverano irery tao, naverany angaiay tao, naverano afatavy tao, ninona adinao, ninona famiravorana ataony devoly anao, matoky fa matoky sy marina ilay nyantso sy ny fity anao. Fehitsika zao dinika fampiorenana antsika zao. Hoy tokoa ny ten'Andriamanitra hoe mazotoa manolotra ny tenanao amin'Andriamanitra olona voazahatoetra dia piasa tsy mahazo henatra. Manambara inona zany dia tsy inona fa ny fitiavan'Andriamanitra indrindra. Tiany isika mba tsy angaiay ka tsy tiany ka hoe niasaka ny sasatra foana tamin'ny fanompona azy. Arak'izay manompo amin'ny hafanampo ka tsara ny hafanampo zao aoronao amin'Andriamanitra izy. Fa raha tsy zay kosa dia mety mampidi-doza raha ivelany zany. Ka dia tsaroana eto iteniny ray aman-dreny teto tamin'ny fotoan'andro. Mieritreritra mantsy zany hoe mifoha daholo ny tahaka ny hoe tolamaty voalaza amin'ny Ezekely toko fito amby telopolo. Izany tsy handray fifoazana. Raha taloha dia zany mifoha zany dia efa olo efa tsy manan-katao tsony mpitomany lava. Fa mivadika ny rasa miazakazaka mamonjy fifoazam-pana saingy izao misy mafana tokoa ka mafanafana dia izy hoe alako ary tseky ty ataony sasany hoe fifoazana mampafana tio izy. Inona mampafana azy izy tsy fantatrao io. Fa raha ratsoratra masina dia misy tokoa natao hoe afo masina manondro ny fanahy masina io zay mirotsaka ao amin'ny olona tahaka ny tamin'ny andro Pentekosta. Fa eo an-daniny zany koa dia misy natao hoe afo ratsy na afo maloto tahaka n'ireo naterin'ireo roalaza nakareo no misorona be tamin'ny altaran'i Jehova amin'ny Levitikos toko 10 zany. Andriamanitra tsy nandidy azy dia mahamay hoe satria zanaka ny mpisorona be dia nitondra afo kanefa afo tsy izy.
dia ono voalazana soratra masina amin'ny andiny faharoa amin'ny Levitikosy 10 ary dia nisy afo teo anatrehan'i Jehovah nahafaty azy Rola dia maty teo anatrehan'i Jehovah izy. Naringa an'Andriamanitra satria tena manimba, manosiosy, manao tsinitsinina ny fahamasinany ny asan'Andriamanitra. Ka rehefa miditra mikasa ny fifohazam-panahy aleo any mandeha mitahotra sy miovotra. Zavatra sarotra izy ity. Arakaraka ny andiniana azy dia zavatra sarotra mila fitandremana. Mitandreminareo zay manao tena rehefa mijoro soratra masina mba tsy ho lavo. Lalana ety izy tery. Zao raha manaiky ny fitondran'Andriamanitra dia lalana mahasambatra tanteraka. Tena azo antoka satria Andriamanitra tsy mandanga satria tsy hainy zany satria tsy olombelona izy. Rehefa zany mba ho tonga eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny fifaliana, amin'ny fahatokiana fa izy tokoa mandray itsika. Mba tanteraka zany no antony izahan'Andriamanitra toetra ny olona dia ny anadiovany azy tahaka ny savony amin'ny savony mpanasa lamba na amin'ny afony mpandrendrika dia memo zany raha ny malaky toko 7 noho ny ten'Andriamanitra amin'izay akaiky aho izy nosehoko fa masina aho dia dioviny olona zay rehefa zany toetra nge tsy hoe fahafatesana no antony io fa fanamboarina io tsy maintsy diovina izy manomboka any amin'ny fony na hatrany amin'ny atin'ny fony fa zay madio am-pono ahita n'Andriamanitra. So ny asa ihany nefa tsy mahita akory lay tena antony anaovana an'le asa fa ny hoe mahita azy eto hoe miona aminy ary miona amin'ny fifaliana tavaona amin'ilay tompony. Rehefa mahita azy sika ho izy zao na dia hovany ny tena ny fieritreretanantsika mba hitovy endrika amin'ny tenany voninahiny ary dia anatitra fanatitra ho azy amin'ny fahamarinana. Saban'ny mpanao salamo ny fahamarinana zany teny zany. Ny ilany tokoa fanamboarana avy amin'Andriamanitra dia anao izy so ihany aho nampahoriana mba hianarako ny didinao. Azo dika hoe so ihany fa voadimonao Andriamanitra ary voatefinao mba tsy ny anjarako sy ny fahalovana fa rakitra sarobidy ny fankasitrahan'Andriamanitra. Dia milaza tokoa izy araka zany rehefa zany mazotoa manohitra ny tenanao amin'Andriamanitra olona voaza toetra dia piasa tsy mahazo henatra mizara tsara tokoa ny teny fahamarinana ary dia hiteny aminao Jesosy ianao hoe tsara izany ry mpanomboky tsara sady mahatoky. Natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko ho mpanapaka ny be midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Vavaka isika voninahitra ianarana ny rery ny andray ny asana ny tenin'Andriamanitra ary ny amanginao fanahy masina ny fona tsirairay avy mandraisenao lahatra fa tompony fandaharana rehetra ny fiainan'ny olona lo bava tahaka ny mpanao salamo o eo am-pelantananao Andriamanitra ny laram-piainako kanefa izany no tsara indrindra, izany no ambony indrindra, izany no azo antoka indrindra satria ny eo am-pelantanan'Andriamanitra dia natao vita tomboka vatsa ka tsy misy rombaka zay eo am-pelantananao. Ho mpanomby tsara sady mahatoky mazoto manolo tena man'Andriamanitra olona voaza toetra voadiony amira-piratany voninahitr'Andriamanitra zay andrandray ny maro satria ny famira-piratany voninahitra ao ny fanasitranana ho an'ny vomaro fanasitranana fa miaretina maro zay mahazo nantanina ny firenena ka na dia milona ho anatin'ny aizina na dia sarony aizina aza sy ny aizimpitony firenena ho an'izay mananao kosa sy vanginao ary manaiky anao anomponao dia hiposaka aminy ny masoandro ny fahamarinana misy fanasitranana ao amin'ny tanany ho voninahitra ao ry tompo amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.